Miarabantsika indray ary tompoko lasy tompoko vavy eto amin'ity fandarana Ambarao ity amin'izao alarobia atoandro izao. Ny vahintsika indray ary amin'ity anio ity ny foloan'ny tambajotra malagasy ho an'ny romanana fahasembanana amin'ny alalan'ny foloan'ny Razafindrakoto Falihery miarabanao ny fandarana makasitraka amin'ny fanekenana izao fanasana izao amin'ity fandarana Ambarao ity. Dia miarabanao ihany koa Suivez dia miaraban'ny teknisiana rehetra makasitraka nandray anay amin'ity maraina ity. Anokafatsika ny resadesaka ngamba aloha andrimatofilo fa mariparitana foy ny makasika ny toe tambajotra nareo manana fahasembanana ity. Misaotra indrindra zany hoe ity fikambanana tsoina hoe RMH na Reseau Malgache du Handicap ity tsy hoe fikambanan'ny olona manana fahasembanana akory le izy fa fikambanana misehatra amin'ny tontolo ny fahasembanana. Ka ny mpikambana ao aminy dia olona, zany hoe tsy voatery olona manana fahasembanana zany fa olona resy lahatra kosa ivohy ny zon'olombelona, ivohy zany zon'ny olona manana fahasembanana izany ary ivohy ny zo amin'ny antsoina hoe fahasamihafana. Tany amin'ny taona 2012 tany no forona ny fikambanana ary miasa nataony hatramin'izay dia nampafantatra ny mikasika ny antsoina hoe fahasembanana ity. Matoa mijoro ny tambajotra na ny fikambanana iray misy antony inona natonga anareo hoe aleo ivondrontsika amina ty tambajotra iray ity? Zany hoe nisy antony maromaro moa zany le izy zavatra nisy hatramin'izay dia saika hoe le olona manana fahasembanana ihany no miresaka an'izany olana fahasembanana izany. Nisy andian'olona vitsivitsy zany tao misy pailalana, misy mpitsabo, misy mpiasa sosialy, misy mpanao gazety niaraka ny kando eo hoe maninona tokotra moa raha mba ataontsika fikambanana hafa ivondrona ny olona rehetrarehetra resy lahatra fa ny fahasembanana dia endrika isehoany ny fahasamihafanany zanak'olombelona ka amin'izay lafiny izay dia ny olona rehetrarehetra tokony iresaka ny olana iaina ny reto sokajin'olona ireto. Rehefa inona moa ny olona iray no ambara hoe manana fahasembanana andrimatofilo? Zany hoe miovaova ihany izy io arakaraka ny fomba fijery, arakaraka ny fiarahamonina, arakaraka ny lalàna misy fa amin'ny ankapobeny raha raisiko fotsiny amin'ny fomba fisainan'ny malagasy amin'ny ankapobeny zany hoe olona manana fahasembanana zany ny ohatra ny hoe le olona sampona, le olona mana-klema, le olona misy tsy fampiana, tsy fahatombanana na eo amin'ny vatana na eo amin'ny saina, zay no atsoin'ny malagasy zany. Ny lalàna malagasy kosa dia efa nivoatra ihany le izy dia nametraka fa misy ireo sokajin'olona izay tsy mahatanteraka ny asa amanararaha akinina aminy noho ny tsy fahatombanana na noho ny tsy fampinana ara-tsaina na ara-batana misy eo amin'ny olona io. Zay zany ny amaritan'ny lalàna malagasy azy fa ho anay kosa atao amin'ny Reseau Malgache du Handicap dia nametraka fa samihafa ilay tenen'ny malagasy hoe fahasembanana ary hafa kosa rehefa miresaka izay hoe handicap dia zavatra afaka izany handicap zany dia hoe tsy fahafahan'ny olona mandray anjara feno amin'ny fiainan'ny fiarahamonina noho ny sakana samihafa apetraky ny fiarahamonina sy ny manodidina iainan'ny olona anankiray. Ka ho anay izany fahasembanana izany dia tsy inona fa endrika isehoany ny fahasamihafana ny zanak'olombelona. Zany hoe raha miresaka ianao fa misy olona lavabe dia possible ihany koa zany eo amin'ny fiarahamonina mety misy olona fohy. Ao anatin'ny fiarahamonina misy olona matavy be fa ao anaty fiarahamonina ihany koa dia mety ahitanao olona mahi endrika isehoany ny fahasamihafana daholo zany rehetrarehetra zany. Ka izay fahasamihafana izay no voizina ao anatin'ity Reseau Malgache du Handicap ity. Manoloana an'izay rehetrarehetra zay aiza ho aiza le tena hoe zo tokony sitrahanareo ny tony hoe olona manana fahasembanana tony? Tsy manana zo manokana ny olona manana fahasembanana fa ny zon'ny olombelona rehetrarehetra, ilay zon'olombelona resantsika foana reny ihany no zo sitrahany tokony ho sitrahany olona manana fahasembanana. Fa noho ny antony maro samihafa dia tsy afaka misitraka tanteraka ny zon'olombelona io ny olona manana fahasembanana
dia namboatra lalàna iraisam-pirenena zany nisy fifanarahana iraisam-pirenena nandinihana hoe ahoana tokoa moa ny fomba ataona ampiainana ny zon'olombelona an'ireo olona manana fahasembanana ireo de teraka tany amin'ny taona 19 tany ny fifanarahana iraisam-pirenena ho an'ny olona manana fahasembanana izay mariko eto hoe tsy zo vaovao io fa zon'olombelona ihany fa ampiarina amin'ny olona manana fahasembanana ho an'ny eto amintsika manokana ahoana ny fijerina ny fahitany ny fiarahamonina nareo hoe manana fahasembanana ny fiarahamonina amin'ny kapiany mbola mijanona amin'ny tantarany kiotobekibo sy faramalemina imbahatrila ny angano taloha reny zava-misy tamin'ireny ohatrany hoe nametraka zany zareo fa ny olona manana fahasembanana zany dia ireo olona manan-klima ireo olona zay misy tsy fahatombanana eo amin'ny vatany na eo amin'ny sainy dia izay no natonga ny fianakaviana na fianakavian'ny kiotobekibo sy faramalemy zany na ny imbahatrila zany nanary azy any ivelan'ny fiarahamonina dia rehefa tonga tany ivelan'ny fiarahamonina na kiotobekibo sy faramalemy na imbahatrila dia niady kiotobekibo sy faramalemy moa niady tamin'ny trimobe ny fianakavian'ny kiotobekibo sy faramalemy na ny fianakavian'ny imbahatrila dia tsinona fa ny fiarahamonina ireo trimobe na ny lalomena na ny bibidia isan-karazany medivan'ny imbahatrila dia tsinona fa ny fiainana ny fiarahamonina ary ny tantara ny angano dia milaza fa resiny zareo ireo bibidia isan-karazany ireo ary rehefa resiny dia lasa nanan-karenina kiotobekibo sy faramalemy lasa nanan-karenina imbahatrila ara dia lasa natsony ny ray aman-dreniny iverina any aminy indray dia mbola mitovy amin'izay ihany ny fomba fisainantsika malagasy amin'izao ny olona manana fahasembanana zany dia ohatrany hoe olona tsy misy ilana azy eo anatin'ny fiarahamonina ary manorosory ny fanerasera aminy dia na dia hoe tsy nariana ny ivelan'ny fiarahamonina ary zareo dia tsy mandray anjara mihitsiny amin'ny fiainan'io fiarahamonina io ary mbola ohatrany hoe olona tsy misy ilana azy zay no fomba hijerena sy sainana makasika an'izay antsoina hoe fahasembanana izay eto Madagasikara makasika nareo manana fahasembanana indrindra efa misy ve atotanisa mazava momba nareo dia aiza hoeza ny tokony anjara toeranareo nivy ny fiarahamonina ny asa ny fanjakana ny fanaovana politika sy ny maro anisan'ny olana lehibe zay iainana misy olana be moa zany raha vao miresaka fahasembanana zany anao fa ny olana lehibe dia tsy fahafantarana mihitsy an'izay antsoina hoe fahasembanana izay tsy fahafantarana satria tsy misy statistika zany hoe tsy misy antotanisa mazava sy matotra miresaka ny fahasembanana izany ny firenena mikambana zany hoe ny banque mondiale sy ny OMS dia nilaza fa eo manodidina ny 5 isanjaton'ny mponina amin'ny firenena iray no manana fahasembanana zany rapport mondial zay nataon'ny OMS tamin'ny taona 1.4 no namoaka an'izay ka raha izay hoe 5 isanjaton'ny mponina izay no manana fahasembanana eto Madagasikara dia efa manodididina ny eo amin'ny 10 hetsy sy 3 tapitrisa eo ange zany no olona miaina mivantana anty olona ty akoatra ny fianakaviana izay miaina akolaka ihany koa satria raha vao misy zaza manana fahasembanana ao anatin'ny fianakaviana dia misy fiatraika amin'ny be da be amin'ny fiainan'ny fianakaviana zany ka raha ohatra ataontsika fotsiny hoe misy 5 ny olona ao anatin'ny fianakaviana iray dia ilay 5 hetsy sy 3 tapitrisa ampitomboana 5 zany zay ny malagasy votohana raha vao miresaka fahasembanana izany zay zany anisan'ny olana lehibe tsy fananana statistika mazava ny faharoa olana lehibe ihany koa dia tsy fampimin'ny fikarohany satria mandeha ihany ny fikarohana isan-karazana eny amin'ny anjery manontolo zany na amin'ireo mpikaroka tsotra dia vitsy no manao asa fikarohana makasika an'izany fahasembanana izany raha tsy hiteny fotsiny aho hoe mametraka olana
ho antsika eto Madagasikara ny famaritana ny teny hoe fahasembanana misy mandika tonga de mivantana hoe ny fahasembanana mira handicap lay tenin'ny française diso tanteraka fa tsy misy ny tena me fikarohana na ny anivon'ny akademia na ny anivon'ny anjerimanontolo miresaka an'izany fa telo dia mbola ao anatin'ny tsy fahafantarana ihany koa dia amin'ny anivon'ny serasera sy ny ainao manjiry ohatran'izao dia mahalana ny miresaka an'izany antsony hoe fahasembanana zany tsy de misy fotoana hoe tena tia dia miresaka foana an'izany antsony hoe fahasembanana zany isika nisy fotoana aloha teo aloha ohatrany hoe fa nisy maromaro ihany fa somary niena ihany le izy tatoato izay anytanana atsika aino amanjery rehetrarehetra ny amerina n'izay firesana an'izany antsony hoe fahasembanana zany ary ny farany mbola ao anatin'ny tsy fahafantarana ihany koa tsy fahitana an'izany antsony hoe fahasembanana zany dia tsy hita anynivony ireo tsoina hoe solotena-mbahoaka isan-karazany ny olona manana fahasembanana mijery ianao hoe any amin'n'ivon'ny assemblée nationale tsy mahita an'izany ianao any anivon'ny sénat tsy mahita an'izany ianao ao anatin'ny gouvernement tsy mahita an'izany ianao ary rehefa jerena le ao anatin'ny gouvernement zao vo aingana teo namoaka ny organigramme ny vaovao ny ministeran'ny mponina dia ny foanany zareo tanteraka ny direction makasika ny olona manana fahasembanana sy ny zokiolona endrika anankiray ampisehoana zay fa tsy laina ary tsy misy dikany ny reto olona manana fahasembanana ireto endrika anankiray koa anafenana misimisy kokoa andreo olona reo hoe tsy tena izy nareo fa tsy tena olo-pirenena fenina reo fa ambonambona ohatran'izay zany ny fahitako an'le hoe ny foanana tanteraka ilay direction ao anivon'ny ministeran'ny mponina anoizako an'izay ianareo koa ve nefa tsy tokony anana adidina ndraikitra amin'izay hoe fampahafantarana nomba anareo zay na fampivondrona kery indrindrindra ihany koa tsy fantatro moa hoe misandrahaka atraizy ty tambajotra anareo ty fa mety misy any ambandro vohatra lavitra any any amin'ny toerana lavitra andrina any mitovy hoe aminareo hoe olona manana fahasembanana mivoy zavatra loha hevitra anaky efatra lehibe zay voalohany indrindra dia ny fisiny ny antsoina hoe dignité humaine zany hoe ny asina maha-olona ny olona zany angambany amin'ny ankapobeny io dia mitovy daholo ny asina ny olona rehetrarehetra tsy misy hoe ty na ambonimbony kokoa ny asina omena azy dia ty ambanimbany kokoa fa mitovy daholo vo torotoroana ny olona ka hatramin'ny fahafatesany dia mitovy daholo ny asina ao anatin'ny olona anankiray zay zany ny endrika anankiray voalohany voizina faharoa manarakaraka an'izay dia ny antsoina hoe égalité mitovy daholo ny olona rehetrarehetra noho io asina ao anatin'ny olona mitovy io dia mitovy daholo koa ny olona zany zay mitondra n'le hoe principe-na égalité ao anatin'ny fanambarana raisam-pirenena momba ny zon'olombelona ary ny fahatelo dia ny antsoina hoe autonomie zany hoe ny fizakatena ny olona rehetrarehetra ihany koa dia manana zo izakatena ary fizakatena na mifanapa-kevitra zany amin'ny fitenenany hoe tia no mety aminay zon'ny olona manana fahasembanana ihany koa zay fizakatena ihany koa ny hoe za te andeherina andeha any amin'izay toerana rehetrarehetra tiako ale ary ny faefatra farany dia ny antsoina hoe ny firaisakina dia tena zon'olombelona resahana ao anatin'ny fanambarana raisam-pirenena momba ny zon'olombelona tsy misy manana ny ampy fa sambatra zay mifanampy ozy izy ny fitenenana ary zon'ny olona zay sahirana kokoa na firenena io na olona tsirairay no mahazo fanampiana avy amin'ireo firenena manan-katao na mandroso kokoa na manazo fanampiana amin'ireo olona atao hoe manana misy metimety kokoa eo aminy zay zany le principe anakefatra zay voizinay ao anatin'ity Reseau Malgache du Handicap ity noho izay indrindra no nazavanay amin'ny fiarahamonina hoe tsy tokony isy zany ny fanavaka fahana satria raha everina fa olona endrika isehoany ny fahasamihafany zanak'olombelona le fahasembanana dia tsy misy intsony zany tokony hoe hanavaka fahana nareo mitovy tany amin'ny olana ny ainany mainty hoditra tany Afrika Atsimo taloha zany nareo mainty hoditra dia zay fotsy hoditra samihafa ny toerana misy atsika tany amin'ny firenena amerikana taloha zany ny mena hoditra sy ny fotsy hoditra na taty orina ny mainty hoditra sy ny fotsy hoditra tsy misy an'izany tsony
de tsy tokony isy ihany koa zany ny fanavakavahana na amin'ny endrika volokotitsy zany na amin'ny fiaviany zany na amin'ny malala mahavavy tsy misy fanavakavahana ihany koa zany ny toe-batana misy eo amin'ny olona anankiray na manana mitovy dolo reo olona reo satria ny antony itovian'izy ireo de izay fahasamihafana misy eo amin'izay. Ona izaho hoe zany andraikitry ny fanjakana manoloana anareo ny tena tiako atongavana de hoe nareo hoe tsy mieritreritra ny amin'ny hoe ijerena volavolan-dalàna hatsaraina kokoa mba hanomezana vahana kokoa anareo manana fahasambanana. Manana andraikitra lehibe amin'izay ny fanjakana amin'izao fotoana zao zany ny ezaka andrasana amin'ny fanjakana dia ny famadiana n'ireo lalàna isan-karazany misy eto Madagasikara ifanaraka amin'ity voalaza ny fifanarana iraisampirenena mahakasika ny olona manana fahasembanana ity. Mbola lavitrezaka izay fa andraikitra lehibe andrasana amin'ny fanjakana amin'izao zany izay atao hoe mise en conformité zay zany hoe famadiana indray ny lalàna rehetrarehetra misy eto Madagasikara ifanaraka amin'io lalàna mahakasika ny olona manana fahasembanana io izay manana toerana somary ambony any amin'ny mahafifanarana iraisam-pirenena azy mitovy amin'ny lalam-panorenana roatra ka foana ny lalam-panorenana mbola eo foana io fifanarana iraisam-pirenena io dikan'izany tsy maintsy hiazaka zany satria be da be ny lalàna misy eto Madagasikara mifanohatra amin'izay voalaza ny fifanarana iraisam-pirenena io avy. Mifandraikan'izay indrindra de hoe aiza hoe zany tokony hoe fanamorana ny fandraisana anjara anareo ny fiarahamonina. Araka ny famaritana tany amin'ny voalohany moa zany hoe ny antsoina hoe handicap na hoe ny personne en situation de handicap de ireo olona izay tsy afaka mandray anjara feno amin'ny fiainan'ny fiarahamonina ka noho izay izy hoe tsy afaka mandray anjara feno amin'ny fiainan'ny fiarahamonina izay de jerena tolo zany ny antony misy antony avy amin'ny tenany manokana misy antony avy amin'ny fiarahamonina ny antony avy amin'ny tenany manokana nge de mazavy zany hoe ilay fahasamihafana misy eo aminy mety hoe tsy mahita izy na tsy mandrea izy na tsy mahay mamindry izy na zany rehetrarehetra zany no endrika isehoany zay fahasamihafana zay misy ezaka misy asa zay atao mifanandrify amin'izay mety misy fitsaboana mety misy accompagnement na tantsoroka zay atao amin'ireny olona ireny lafy ny mahakasika ny tena manokany fa ny tena olana lehibe ary ny tena mitarika ny fahasembanana de ny sakana izay apetraky ny tontolo manodidina sy ny fiarahamonina be da be io sakana io zaraiko roa amin'ny akabiany le izy de misy ny atona hoe sakana izay mahakasika ny fotom-pisainana amin'ny akabiany sy ny faimpiainan'ny fotom-pisainana sy ny ataontsika hoe politika akabiany misy eo amin'ny firenena iray de ny fotom-pisainana moa ny resahako teo hoe ny tsika mbola sakana lehibe mihitsy zany hoe mbola tany amin'ny taonjato fafiry moa zany angano momba ny cube sy faramalemy zany fa zay ny mbola iainantsika amin'izao mila ovany zay satria io ny sakana anankiray lehibe tsy afahana mandray anjara amin'ny fiainan'ny fiarahamonina sakana lehibe zany satria raha ohatra ka ho an'ny fiarahamonina malagasy zany de ireo olona zay mety ilaina ara-toekarena na ara-tsosialy ihany no mena lanja ao anatin'ny fiarahamonina de tena mifanohatra tanteraka amin'ny zolombelona zany satria ho an'ny zolombelona de tsy ny ilana tsy ny utilité sociale anao tsy ny utilité économique anao zany no anomezana ny dignité an'ilay olona fa noho ianao olombelona de efa mipetraka aminao avy hatrany zay dika zany mila hofana tanteraka iny izay fomba fisainana izay sakana voalohany zay sakana faharoa dia mahakasika n'ireo politika isan-karazany politika fampandrosoana zany ny resahana de jerentsika tolina dolo moa zany ny politika fampandrosoana misy eto Madagasikara dia tany amin'ny taona 2014 tany datinana tantara ny 2014 ny olona manana fahasembanana satria tamin'io ihany koa no namola volana ny antsoina hoe plan national pour l'intégration du handicap na trafim-pirenena ho fampiatiana ny fahasembanana
dia nandritra ny hatramin'izay ka hatramin'izao ny zavatra nampalahelo dia tsy nisy nateti-bola ariary ara napetraky ny fanjakana natoka ny fanjakana anatanterahana nyty plan national iray ity olana lehibe zay ary ahitana taratra hoe tsy mbola tena manana anjara toerana ao anatin'ny fitondram-panjakana zany ile olona manana fahasembanana. Ny sakana anankiray ihany koa zay tsara moresahana dia mahakasika ny ntsony hoe fotodrafitrasa. Io moa zany ny fotodrafitrasa nataon'ny olombelona na ny fotodrafitrasa zay voajanahary moa fa ny nataon'ny olombelona zany no tiako asongadina kokoa. Be da be ny sakana apetraka io fotodrafitrasa io na ny lalana zany na ny fomba fanorenana trano ny totohatra isan-karazany ireny dia mametraka sakana tsy ahafahan'ny olona manana fahasembanana mandray anjara feno amin'ny fiainan'ny fiarahamonina ary mila arenina zany. Eto amintsika mbola tsy manana an'izany ntsony hoe norme d'accessibilité zany isika fa amin'ny firenena mandroso dia mipetraka tsara mihitsy ny hoe raha ohatra ka hanangana trano mandray vahoaka ianao na any amin'ny tseny zany na any amin'ny restaurant zany na any amin'ny hôtel zany na amin'ny école zany na any amin'ny dispensaire zany dia tsy maintsy atao zay ahafahan'ny olona rehetrarehetra sokajiny olona rehetrarehetra mampiasa an'io fitaovana zay naorinao io fa eto amintsika natao an'ny olona zay mahay mamindra tsara mahay mandeha tsara ny toerana zay nampiasaina dia mametraka sakana zany tsy ahafahan'ireo olona manana fahasembanana. Ny taxi be moa dia tena olana lehibe vo aingana teo moa zany vo nahita ny tantara namana anankiray ny anjera avy eny ambony taxi be tsika noho ny tsy fararahina nataon'ireo taxi be reo fa efa mivoaka moa ny didi-pitsarana mikasika ny raharaha iny dia nahazo sazy azo lazaina hoe enjana ihany na ny tatitra na ilay mpamily na ilay mpanampy azy na ny assurance zany zava-dehibe zay ary ahitana taratra hoe manomboka mijery ihany ny fitsarana ny zon'reto olona manana fahasembanana ireto. Reo amin'ny kabeny angamba ny sakana fa mbola be da be araka ny teneniko teo ny noho le tsy fahalalana. Za moa zany zao hoe nanao an'le recensement général de la population et de l'habitat farany teo tsika misy question vitsivitsy mikasika ny fahasembanana tao anatiny tao fa za olona manana fahasembanana tonga tao amiko le mpanao enquête dia mametraka amin'ny fanontaniana rehetrarehetra tao anatin'ny fanadidina zay nataony izy afa-tsy ny mikasika ny fahasembanana. Dia za zany no voaterina metraka tany amin'izao ndray fa ahoana le makasika ny fahasembanana nga tsy apetraka le fanontaniana dia eo zany zareo vao zataikataikatra hoe apetraka ity fa efa hitako eto ianao ka. Dia dikan'izany raha ohatra ka any amin'le olona tsy nanana an'izay réflexe zay nanaovana ny fanadidina dia mazava loatra mampanahanana ihany ny vokatry ny fanosam-bahoaka farany teo iny fa ho hitantsika eo moa zany ny valiny za tsy mitsara ty amboalony fa zay ny zavatra ny ainako zavatra hitako zany. Satry resaka eto ary be dehibe no tokony mbola resahana andriamatofilo fa amaraparana antsika azy afatra na hevitra tianareo vozona mba andresena lahatra ny rehetra zany fa afaka mavita sy manao zavatra ihany koa nareo ary raha nanaraka ny resakitsika teto dia tena miaiky fa hoe sembana daholo ny olombelona rehetra tsika rehetra tena hoe misy fahasembanana raha mengy amin'izay rehetrarehetra zany hoe ny araka ny teneniko teo hoe ny olona ny fahasembanana dia endrika isehony fahasamihafany zanak'olombelona. Tiako raisina kely vetivety fotsiny hoe sembana daholo ny olona rehetrarehetra tsy ny olona no sembana fa misy tova anankiray ao anatin'ny olona izay fantatra mazava tsara mety hoe ny maso, mety hoe ny sofina, mety hoe ny reny no hita fa misy fahasembanana fa tsy ny olona mihitsy any amin'le toetsaina no tiako atongavana ka hay misy fahasembanana le toetsaina manoloana le fa nilikiliana sana dia fa ahitana taratra an'izay hoe tsy dia tena tsy dia asika be amin'ny fiarahamonina fa misy tsy fahalalana zay maromaro koa tsy fahafantarana an'izany antsoina hoe fahasembanana izany ary ny ezaka lehibe izay rahantsika manao ampafantarana an'izany antsoina hoe inona ka ity fahasembanana ity, inona ny tena olana iainan'izy ireo ary ahoana ny atao
afahana manatsaratsara kokoa ny fiainan'ireo sokajin'olona ireo. Tsy tokony isy fanilikiliana fototra amin'izay fahasembanana izay noho izy endrika isehoany ny fahasamihafana raha teo. Isaorana ny filohan'ny tambazotra malagasy ho an'ireo manana fahasembanana tamin'ny alalan'ny filohan'ny Razafindrakoto Falihery teto amin'ny fandarana. Makasitraka tompoko. Makasitraka tompoko. Mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny fotoanantsika manaraka andray ary tompoko lahy sy tompoko vavy.